rehetra tonga eto amin'ny tokantrano faravohitra ary dia miaraba ny vahoaka malagasy rehetra ihany koa izay manaraka an'izao fotoana izao. Araka ny tenin'ny soratra masina manao hoe ny raisa saina ianareo, ny fankatsiava tahaka ny mpirahalahy, ny famindrafo manetretelo. Ankehitriny dia fondreny no miteny amin'ny fo feno fahendrena sy fanetretena no anaovako antsoavo amin'ny fitondram-panjakana, fiangonana, fikambanana isan-karazany, fianakaviam-be iraisam-pirenena ary indrindra ny vahoaka malagasy rehetra tsy misy akanavaka. Fotoana izao irisoana amin'ny fifanantonana, fifampiresahana, fifanajana amin'ny malagasy samy malagasy. Fotoana ihany koa irisoana amin'ny fampihavana pirenena. Isika malagasy rehetra dia samy manaja ny sotoavina malagasy dia ny fihavanana izany ary mametraka ny tombontsoa-pirenena mialohan'ny zava-rehetra. Tokana ny fahavalon'ny malagasy dia ny fahantrana izany. Koa aoka isika ifanometanana ka miasa miaraka tahaka ny mpirahalahy na iza amin'izay rehetra mino ny fihavanana malagasy ary tondra fampandrosoana amin'ny tanitsika sy ny firenentsika. Ombantsika mandrakariva Andriamanitra. Fantatrareo fa dia metraka fanontaniana betsaka fa androany kosa mba tsy hisian'ny conflit na hevitra mifandingadingana dia tsy mamaly anareo androany zay no tsika mbavaka mba mitsomatsara tia tokantrano izy.